besoin d'infos ? Un Sud Radio. Clasii tungvavi niftona nifampala lambavo etom ni radio antiva yinjomena novetran ni reo aluateni. Ni takni amua ni reo samtra tom ni funza na batunda zak nun fanovana fichara mbaoka. Ta ni mangala ji reo apunna alna. Fotierji na napoka basna na partana ji reo. Ni ptanju ni filamina na. Fa yaran cinti arforubachan vukatureo tatsa pambuli. Manufatani amisoko ta anumapkion. Disa disa efananumka ni vula na novembre. Rekem ropul si ruo arrivu. Tsy ho tapaka kosa ny famatsiny Andvary ho an'i Madagasikara ho ny masoivoany ny ona tamin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana na dia teo aza ny fanapa-kevitra tsy hanondrana vary intsony. Maniry roa samby fifidianana kosa ny ankamaroan'ireo mpanao politika ho ny SADC tsy namoaka fehikevitra izy ireo fa mbola hanao tatitra amin'ny governemanta amin'ny alalan'ny ministrin-draharaham-bahiny sy ny CENI. Anjaran'ny CENI indray avy eo no manao ny teny farany hoy ny SADC. Alarbia faharoa ny volana aogositra taona 2023 miarapa tompo klasy tongovavy no manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva. Tojorandriarimalala no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ary teknika Anjakandrena Vonisoa. Falezana kosa no hialan'olotra ny fampalalam-bavao amin'ity maraina ity. Anomboantsika izany ary ny vavao iraisam-pirenena na manan'Anjakandrena Vonisoa no raisina avy hatrany ho fananam-pirenena ao Niger ny uranium sy ny volamena. Fanapa-kevitra voalohany no raisiny fitondrana tetezamita etan-jenera Abdourahame Tiani ny fandraisana ho fananam-pirenena ny uranium sy ny volamena any an-toerana. Tsy mahazo mivoaka ny Niger intsony ireo akora fototra ireo. Na miala avy hatrany ny mpitondra teny ny vondrona eropeanina fa tsy olan'izany na tsy hamoaka uranium intsony aza i Niger izay firenena faharoa eran-tany mamatsy ny tsena eropeanina. Mbola manana tahiry mandritra ny telo taona izy ireo andinana ny fitaovana mampandeha ny angovo nukleary. Fantatra nefa fa io resaka uranium io no ifikiran'ny Frantsa sy ny eropeanina any amin'ny Niger ary ny ilazany Emmanuel Macron filoha frantsay fa andefa tafika izy ampandritany any an-toerana. Ny fampidiana ireo teratany frantsay no nambarany fa antony anatanterahana izany. Etsy ankilany dia mampitandrina mafy ny mety ho fidiran'ny tafika any Niger, i Mali, Burkina Faso, Mauritanie, tsy mitratra ihany koa ny fihetsiketsehana ataon'ny vahoaka mampiseho ny tsy fankatoavany Frantsa any an-toerana namanan'Anjakandrena Vonisoa. Nilaza ny fitondram-panjakana any Mali sy ny any Burkina Faso niaraka nanao ny fanambarana fa raha mikitikitika any Niger dia mikitika any Mali sy Burkina Faso ihany koa. Mikasa ny andefa miaramila anao ny fanafihana ny ao Niger amin'ny CEDEAO raha ny fivoren'izy ireo ka antony natonga ny fanambarana i Mali sy Burkina Faso izay presistany amin'ny Niger ary samy tovy ny zavanisy sy ny tranga tamin'izy ireo fitondrana oenti miaramila moa zany izy ireo amin'izao fotoana izao ny colonel Ibrahim Goyta izay no mitondra any Mali ary ny capitaine Ibrahim no mitondra any Burkina Faso amin'izao fotoana izao izay no zava-misy any an-toerana. Ny fiaramanidina vaventy amin'ny tafika frantsay tonga any an-toerana mampody tonga any Niger zany eo ny Amery ny vohitra mampody an'ireo teratany frantsay izay mponina any an-toerana mivoatra isan'andro na isan'ora ny toejava-misy any an-toerana. Anoizantsika ny fampalalam-bavao ny zava-nitranga tany Ambatondrazaka alina nisy andian'olona ny tangorona manoloana ny fonjana Ambatondrazaka nanomboka tamin'ny sivora teo. Mitaky ny amoahany ireo voaroeroe ho nanao fitsaram-bahoaka jiolahy tao Mangalaza izy ireo araka ny fanazavana. Raha tsy evina mantsy olo ny iray nangalatrombo no matin'ny fitsaram-bahoaka tao Mangalaza tamin'ny taondasa. Nisy araka izany ireo voasambotra no ity resaka fitsaram-bahoaka ity ka anaovan'ireo fokon'olona fitakiana ny amoahana azy ireo. Voatery nanapoaka basy nanao tifidanitra ireo mpitandro ny filaminana sy mpiandro fonja netina nampartahana ireo vahoaka tonga teny amin'ny fonja Ambatondrazaka. Miresaka mombizay amin'ny antsoan'ny telefona ary ny solombavam-bahoaka Ambatondrazaka Andriamatoa José Alain Rakotondrazafy. Dia rohitra any amin'ny fonja hoe misy nama zao ireo zany mikahatro zany dia tsy maintsy nefa petra moa zany ny mpitandro filaminana rehetra zany tamin'ny alina dia ny mpiandro fonja moa zany sady ndra forsena gendarmeria nanapoaka basy nampartahana ireo olona ireo ny zavatra misy moa zany dia tsy nisy ny ainanao foya ary efa verina milamina ny lamina zao ny Ambatondrazaka amintsika amin'ny zao. Nisy olona nama nisy fitsaram-bahoaka zany tamin'ny heritaona tao amin'ilay hoe tanàna Mangalaza io dia natao ny fitsahana zany a dia niverina gadra ireo olona ireo dia tsy nakasitrany le
tsy nakaritra an'ilay vahoaka aloha tao magnalaza zany lay zay didy zay dia zay natonga zareo nyroa raha tany amin'ny fonja hoe moaka an'ireo olona reo tsy misy ny fahavakiza fonja ka tsy misy satria tsany hoe raha forcena gendarmerie ny fonja tamin'ny alina dia tonga ara-potoana koa moa gendarme nanampy a dia tsy misy zay fivakisa amin'ny fonja zay anaky telo olona telo raha araky ny filaza zareo moa zany dia olona telo lay samborona io efa miferina milamina eo milamina tsy amintsika antony zao efa milamina tanteraka ny ambatondrazaka amin'izao araky ny fitarahanzareo zany dia tamin'ny sivy alina nysehoan'io zavatra io nitangorona tamin'ny alohan'ny fonja dia avy eo moa tsy maintsy nandre fipetra ny mpianatry ny mpiandro fonja sy gendarmerie nanaparitahana an'la olona natao ty fitranjo satria fantatsitsika tsara nefa zaona roa zany fonja zany resaka fitsaram-bahoaka tahaka izany koa efa netitsika tamin'ny vaovao atoandro teo namana faly ajaniaina ny zava-nitranga tany amin'ny fokontany ankafitra kommuna ny Manalalondo distrika arivony mamo rehefa nisy ny alatrombo misesisesy any antoerana rehefa very moa ny omby dia mandeha miatsinanana zany hoe mandeha mamakivaky any akaratra ny lalan'ny omby alatra hoentin'ireo adalo dia mivadika any ambatolampy ny mpanaradi dia manao ny fanaraha-mity zany rehefa misy ny omby very ao an-tanàna izay ny fomba fiasa sy ny fiarahamonina rehefa misy ny zava-doza mitranga tahaka izay isan-kerinandro ohatra na isakim-bolana dia misy hatrany ny fahaverezana omby kina ny iray tanàna ary ny vatandehilahy tsy misy eo an-tanàna rehefa misy omby alatra fa mandeha manaraka amin'izany avokoa inona amin'ny zava-nitranga tamin'ity indray mitoraka ity zany tamin'ny herinandro lasa teo no nisy izay vao nisy dahalo voasambotry ny fokon'olona dia natsona ny zandary avy eo amin'ny poste avancé Manalalondo tratra tany amin'ny tanàna Potitra Karatra tany amin'ny commune Andranomely ny omby sy ireo ajiola ny iray zany ny tratra fa ny roa tafapiritsaka ity dahalo ray tratra ity maty ny fokon'olona avy eo ary nodora ny fokon'olona noho ny atezerana mivadika zavatra hafa avy eo zany satria dia niakatra teny amin'ny fitsarana ka ilay tompon'omby very zany hoe ilay notafiana indray no nahiditra ponja ao amin'ny fonjana rivo mamo amin'izao fotoana izao kina tsy nahateny ny ray tanàna ary ankehitriny dia manangom-bola indray manao tsipaipaika telo alina ariary isan-jany lehilahy vatandehilahy zany ao an-kafitra mba hanafahana n'ilay namany any amin'ny fitsarana nalahelo ny ray tanàna amin'ny toejavamisy satria amin'ny fahatezerana tamin'ilay dahalo tratra izay no antony nahafaty azy ka rehefa nanao fanadihadiana zany ny zandary tany an-toerana dia nifototra tamin'ny tompon'omby hoe ianao zany nampaniraka nanao an'ilay fitsaram-bahoaka dia ilay tompon'omby zany no sady voro very ny ombiny no sady nahiditra ponja ihany koa fa tsy ilay jiolahy zany no anaovana fikaroana amin'izao fotoana izao tahataka n'ilay nitranga tany amin'ny tanàna ny kommuna ny Feramanga teo zany tany Mangalaza distrika Ambatondrazaka natonga an'ireo fokon'olona niakatra namonjy ny fonjana Ambatondrazaka nafaka ny namany mba nikiatra tamin'ny anafaka ny namany nikiatra satria resaka fitsaram-bahoaka mitovitovy amin'ilay zava-nitranga izany tany ankafitra Manalalondo ny toejavamisy ny tany amin'ny fonjana Ambatondrazaka kosa faly ajaniaina fonjany Mananjary efa netisika tamin'ny vaovao maly amin'ny koa dia endazany tavavoaka ny fonja ny cri de protection ny varavarankely no voaendaka izy ireo ary teo no nandositra ho tokony tamin'ny telora maraina amin'ny aliny omaly zany ary nidina tamin'ny alalan'ny lamba ny fampitoa izy ireo niala avy eo amin'izany varavarankely izany tsy nisy nahatsikaritra ireo mpiandry fonja manazava ny mpiandry fonja ao Mananjary Andriamatoa Odilon Robin androany voalohany volagna o tokotokony tamin'ny telo ora maraina tao any dia misy vofonjana nitrotra anaka enina dia ny dimy a fa vita sara dia ny anakiray kosa mbola sy vita sara ny zavanseo ma zany teo amin'ny fenetre le gri de protection iny pilin'ireo dia teo izy milohany teo dia teo izy mandeha dia nasiany mitrary igny amin'izay sa teo ny mba avy ambany any efa ny alertena aloha zany no ny elemahatato aloha voalohany
avy eo koa amin'ny tany koa tonga dia nialerte ny koa nany amin'ny commissaire de police ny any amin'ny groupement ny zany hoe ny gendarme zany sy ny namana rehetrarehetra sy ny autorité. Amin'izay vaovao nitrangam-piarahamonina izay hatrany kosa iaran'ny herisetra sy fanaparapahefana ataon'ny vondrona mitonona akaiky ny solombam-bahoaka voafidy ao amin'ny distrikan'ny Mampikony ireo mpamboly ao amin'ny tanin'ny Sokatany an-toerana. Velaratany mirefy 3 hektara no fahin'ireo tatsapam-boly misa 700,000 amin'ny Sokota. Misy disadisa eo amin'ny andian'olona mitonona akaiky ny olom-boafidy iray any an-toerana manao ny herisetra amin'ny ireo mpamboly amin'nyity toerana ity nanomboka ny 5 novambra 2024 no nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpamboly sy ireto andian'olona ireto ka tatsaha 550 ny naratra tamin'izany ary nisy ihany koa ireo namony ainy tao aoriany ny fijabonana natao azy tany Mahajanga. Nisy indray ny fifandomana faharoa ny 5 desambra 2024 ka nanafika eto amin'ny fokontany Antsiraka ireto andian'olona ireto ka nandoro fananana sy nandroba toerana fanangonana voamaina any an-toerana ihany koa. Ny volana marsa 2024 teo no nisy fifandomana farany ka nojenjainy ireto andian'olona ireto ny vary teny an-tanimbary. Tsy mbola nahitana vahaolana ity raharaha ity ka miakatra eto Antananarivo manao antso amin'ny mpitondra fanjakana ireo tatsaha no nitsindra azy loena mahazo azy ireo. Manazava momba izay Andriamatoa Rodin filohan'ny fikambanan'ireo tatsaha mamboly ao anivon'ny tanin'ny Sokota any Mampitsony. Misy tany ny an'ny groupe Sokota ke io tany io zany efa vita titre manana situation de juridique zareo amle tany ke izahay zany magnofa tany amin'ny Sokota de ara-dalàna ny fanofany tany misy ny contrat miofany tany zany de 5,000 ariary miofany tany ray hectara ke izahay mpamboly amin'ny société magnofa tany amin'ny société Sokota 1,700 plantaires misy olotoanany député mandrobanay mpamboly zany tamin'ny le 9 novembre 2021 nisy fanafiananay mpamboly zany nitafin'ireo olona reo naratra tamin'izany olo anako 5,000 nisy ny avaky any Mazenga nisy nitsaboana de maty de le 7 décembre 2021 tany amin'ny fokontany hoe atao hoe Antsiraka zay tonga tany reo olotoanany député reo nandroba sy nandoro tracteur anakiefatra de anakiroa zany tena nisy mbatina mihitsy tena simba mbola nandroba magasin de stockage misy ambeona lojy 7 tonnes de lasa tamin'ny taona 2021 le 14 décembre nanafika tanàna atao hoe Ampandrongisa zareo de nandroba fanana paka ny kain'ny mpianatra nitapitapana tamin'ny antsa de naka salon télé zay zavatra anatitranao paka nitaola vary sarety indesindreo de mitory zahay de nisy zazavavy nisy zazalahy kely ray nitsoaka no ny fitsokany zany de latsaka tao anaty rany de maty olona roa zany maty tamin'ny auction io tamin'ny le 9 novembre tamin'ny le 14 décembre 2021 de nitory zahay rehefa nitory zahay de nisamborona reo olona reo tamin'ny le 18 janvier 2022 3 mois foana zany ireo olona reo tamponja de navoaka tsisy fitsarana tsisy ninina jusqu'à zao amin'izao zany zareo mbola manoa ny asa ratsindreo nalaindreo zany ny vary anatin'ny tany 300 hectares de nijinjain'ireo olona reo vita amin'ny taona ty tamin'ny taona 2023 tamin'ny mois de mars teo de mbola misy vary zao 130 saky natao sezy ao amin'ny fokontany atao hoe Antsiraka zay ka io vary io mpamboly namboliny io amin'ny tany de vita titre tany amin'ny le tany ara-dalàna amin'ny tanyny Sokota de nitory tany amin'ny fitsarana ireo repandroba reo de nakatra fitsarana le zavatra niboaka ny didy rasaina roa amin'le olona tsy namboly le vary amin'le olompandroba zany le varin'le mpamboly. Miainao anatin'ny tebiteby ireo tantsary manany mety mbola isiny valifatsy ny herisetra raha ny fanazavana de efa nisy ny fepetra noraisiny brompisana ny fitarainana eo anivon'ny fiadidinany repoblika momba ity raharaha ity saingy miny mandika ny lalàna izy ireo. Ke gaga be le mpamboly amin'izao tsy afa-po le mpamboly miaradia amin'ny Sokota de namakatra fitarainana amin'ny cour d'appel mbola any zany ny mbola mandalo fitsarana zany ny zavatra io ke n'le vary zany tsy nisasaran'le olona fa nohon'ireo zany manana mpanao politika ambadiky ary reo mihitsy miteny hoe raha tsy afaka amin'ny any raha tsy afaka amin'ny plasy ny olona manoanandreo i depute mpanoanandreo tsy mijanona zareo anao an'io ary misy mpambolinay mihitsy nandeha tamin'ny depute io hoe ny fampiresaka tamin'ny depute angataka efa mpiraharahana raha fantako mpambolin'ny Sokota ianareo izy izy tsy nampidiriko tato an-tranoko satria zay sy ndraiky Sokota ao izy izy sakay sy maso
Raha tsy afaka amin'ny plasy io depute io tsy mijanona zay manao an'ity. Ary zay koa nampaniraka mpambolo tany dia io teny depute hoe raha fantako mpambolo sokota ianareo tsy nampidiriko tato an-trano. Ka eto zany zahay manao antsoavy amin'ny fitondram-panjakana mba jerena ankaiky izahay ny mampikony fa tena sahirana, tena manao ny asany autorité na ny chef district ny OMC any aminay zany, fa ny noho ny tsindrara politika zany dia tsy afaka manao ninininona reo. Misy fitorinanay makasika zany vary zany, natao enquête ireo olona reo tamin'iny farany 28 juin iny, natao enquête nalefa any amin'ny tribunaly le dossier, tsisy toyny jiska zao, tsisy fiantsoana, tsisy ninininona mihitsy, dia maty ao foana le zany le fitorinanay mpamboly. Sady manao tsindra zo nefa vohitsakitsaka mihitsy ny zonay mpamboly, mbola manao tsindry koa izany amin'ny any amin'ny tribunaly. Refin'le tany, le tanyny sokota any aminay zany 1300, any amin'ny telo arivo hektara zany ny tanyny société any aminay. Le député zany tiaka ny tany satria izy maniraka an'ireo olona reo. Anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray araka ny antsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo, fa tsy ho tapaka ny famatsiana Inde vary ho an'i Madagasikara hoy ny masovoany ny aona tamin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ny fanjifana, na dia teo aza ny fanapaha-kevitra tsy hanondrana izay vary izay. Nisy ny fampiresahana teo amin'ny rotota nanaiky any Inde, fa tsy ho tapaka ny fanafarana amin'ny Madagasikara ny vary avy any aminy. Noho izany dia matsy vary antsika tsy tapaka izy ireo. Razivina mantsy dia namoaka fanambarana ny governemanta indiana tamin'ny 20 ny volana Jolay lasa teo fa tsy afaka nondrana vary intsony ny Inde manomboka amin'io data io ao anatin'ny fotoana tsy voafetra. Voalaza fa ho an'ny firenena rehetra eran-tany tsy ankanavaka izany fepetra izany mba ho fiarovany ny vahoakany tsy aran'ny fiakaran'ny vidim-bary miopapana na ho sanatria tratry ny tsy fampimbary na mosary. Ho an'i Madagasikara manokana dia ny 20 isan-jato ny vary afarantsika dia avy amin'ny Inde avokoa, hiatrika ny fotoana maintso ahitra rahateo isika ary efa afaka kelikely, ka izay no antony nisy ny fihaonana ka nanapahana hevitra fa mitohy fa tsy ho tapaka ny fanafaran'i Madagasikara vary avy any Inde. Fa anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray dia tsy mbola afaka namaly momba ny fahafahan'i Madagasikara miroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena ireo iraka avy amin'ny SADC nanao ny tombana amin'ny fanomanana ny fifidianana araka ny tatitra nataon'izy ireo omaly any amin'ny lehibe ny sampanamisana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny SADC. Ireo no manao tombana ary izy ireo indray no manao ny tatitra ofisialy amin'ny governemanta malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ary alefa eo anivon'ny voamera-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana na ny CENI. Andriamatoa Dlamini Atichen, lehibe ny iraky ny SADC, no miresaka amin'ny fiteny anglisy arahany ny mpandika teny amin'ny fiteny frantsay arantsika toy izao. Après les entretiens que nous avons eus avec les parties prenantes, malheureusement, comme je le disais tantôt, le CEAC, qui est ici à Madagascar, conseille ou informe la SADC sur les questions électorales. Nous sommes là donc en tant que mission. Afin de mener cette évaluation, le protocole exige à ce que nous puissions faire rapport au président de l'organe sur la coopération en matière de défense politique et sécurité, et je pense qu'il serait inapproprié en ce moment de vous parler des résultats de notre mission. Nous devons commencer par faire un rapport à la SADC. Nous avons mentionné lors de la rencontre avec la presse que nous devons préparer ou élaborer un rapport sur base des entretiens tenus avec les parties prenantes. Et sur cette base, nous pourrons dégager des recommandations que nous soumettrons au président de l'organe sur la coopération en matière de politique, défense et sécurité. Malheureusement, en ce moment, nous ne pouvons pas divulguer les résultats de cette mission jusqu'à ce que ce rapport soit soumis au président de l'organe. Après cela, l'État membre recevra le rapport à travers son ministère des Affaires étrangères et une copie sera également envoyée à la CENI. Maniry roso amin'ny fifidianana ny ankamoandreo mpanao politika ho ny SADC araka ny fionana notanterahan'izy ireo nandritra ny 6 andro nandritra ny iraka nataon'izy ireo teto Madagasikara. La plupart des partis politiques attendent à ce que les élections se tiennent. Ils aimeraient participer et entrer donc dans une nouvelle ère et d'avoir un nouveau gouvernement élu. Je ne peux pas aller au-delà de cette déclaration
et vous donner les détails de notre mission, malheureusement. La SADC observe les élections présidentielles du premier et du second tour prévues ici à Madagascar. Et elles se tiendront respectivement le 9 novembre et le 20 décembre 2023. Et donc pour promouvoir la justice électorale, la bonne gouvernance, la paix et la stabilité au sein de la région de la SADC, l'évaluation de l'environnement politique et sécuritaire du pays pour savoir s'il se prête à la tenue d'élections libres, justes, transparentes, crédibles et paisibles, conformément aux principes et lignes directrices de la SADC. Lafomba vao hafa kosa indray mangataka ny anovana ny rafitra eo anivon'ny knapsa ireo vondrin'ny mpampiasa amin'ny mampikambana ny Madagasikara ao anatin'ny fikambanana momba ny fiahiana ara-tsosialy aty Afrika izay efa mivoatra ny momba ireo sampandraharahamosahana izany dia angatahana ambany mpampiasa sy ny mpiasa no mitantana izany. Mangataka nisian'ny lalàna vaovao holaniana momba izany ihany koa ny vondrin'ny mpampiasa. Andriamatoa Thierry Rajaona, mpitantana ny GEM, no miresaka momba izay teo amin'ny mikro ny ombin'ny Andriana Barjona. Knapsa mambra ni Cypress, Madagascar mambra Cypress. Ni Cypress, ni tena mazava tsara mihitsy ny recommandation Cypress. Fa hoe tokony ny mpampiasa sy mpiasa ihany no mitantana ny organisme toy ny Knapsa. Ireo organisme social misy eran'ny Afrika mambra Cypress dia izay no mazava misy. Sika mbola tsy tonga amin'izay. Ary matoa tonga amin'ny problema velona sahany madama ny mosona teo hoe ny Knapsa nanao investissement tamin'ny hôtel 5 étoiles, nanao investissement tamin'ny centre de loisirs tany vodivorona izy ana satria zavatra nisy teo aloha ary mbola mety hitranga amin'izao fotoana izao dia satria ny tane general ny Knapsa teo aloha dia manapa-kevitra irery na ny siara sy afaka ny tenekoana nefa investissement goavana be takireny ary eto dia mamelahy tena aminareo mahazo avaly ny fanjakana. Mahazo avaly satria orinasa mpanjakana ange no sematy na mpanjakana ange no tenisaketoaniny. Donc izahay mpampiasa sipia zany a dia atao kilavo fotsiny nefa volanay no ampiasana amin'le izy nefaloha vetafelaka le izy izay no mahatonga anay hitaky hoe ilana fanovana tanteraka ny fomba fitantanany Knapsa io a ary anao ampiarina ilay recommandation Cypress a satria sika moa zany dia membrany Cypress. Tsy mitombona ary tsy manaraka ny pitsopitso ny araka ny lalàna ny fitokoanandreo mpiasa ao amin'ny Knapsa hoy ireo avy amin'ny mpiara-monadika sosialy dia ny mpampiasa sy ny syndika izany. Manana ny fisiny ny ambadika politika izy ireo mangataka amin'ny fanjakana mba handray fepetra entitra ireto mpiara-monadika ara-tsosialy ireto hoiatrany ny fanazavana arantsika toy izao. Tsy mitombona na eo amin'ny votoatiny na ny fomba fanao ilay fitokonana nataon'ny mpiasa. Ary eo amin'ny fomba fanony dia voalohany indrindra tsy nanaraka procedura fanaovana fitokonana ireo mpiasa ireo fa tonga dia zany grevy izy manakariva rehefa hoe anao grevy dia misy fréavi misy fampidiniana dia rehefa tsy fanaraka zay vao ataony grevy fa tsy tonga dia nataony grevy tsisy fréavi tsisy fandiniana raha izay faharoa toujours sous la forme. Manao grevy izy a nefa mbola mandraika rano solomanina fo zany ary reo anisan'ny mpanao grevy moa zany le olo anatin'ny comité directeur izay mampiasa ny volana Knapsa dia solomanina koa izany. Raha ohatra amin'ny votoatin'le fitokonana raha tokony izy a tombona ny fitokonana ohatra momba n'le fiainan'le mpiasa no resahana resaka karamo io zany resaka condition de travail io zany etseretsetra fa ty tanysainare taminareo teo nanovany grevy tsisy momba nyzany rehetra zany tsisy momba nyzany rehetra zany da io zany tokony teny hoe tsy mitombona mihitsy a io fanaovana grevy io zay zany no tiako marena kela angama ary mahatonga anay hevitra fa hoe mety misy mouvement politika ao ambadika eo a izay tokony fehezina ary mahatonga any agataka amitoram-panjakana andeha andraikitra entitra mba ahafahan'ny Knapsa isokatra sy iodina ara-dalàna. Manahy ireo mpampiasa satria ireo mpikambana amin'ny comité directeur dia sady mitokona no mandony karaman'ny mpiasa ihany koa. Mahatsiaro tsy ho toteny intsony ireo mpikambana ao amin'ny filakevi-pitantanana araka ny fanazavana.
Misy fotoana moa zany a nanatona ny ministry ny asa ireo greviste ireo a niaraka tamin'ny membre la CA sy ny comité directeur. Fa nazava zareo ireo a de zay nahatonga an'le hoe aleo hisokatra minimum service minimum. Ny knapsa dia nanomboka tamin'ny zoma lasa teo a, nanomboka tamin'ny valo hatramin'ny roa folo a, nanomboka tamin'ny lasinainy boka nanomboka tamin'ny valo a hatramin'ny roa. Vonivony araka tamin'ny ministra ireo greviste ireo dia nifangatahany vony ho anindra ary izay nekeny ministra dia ny hoe aza sanctionneny zay. Matoa izy manontany zany dia fantany fa diso nataony rehefa nazoaka anareo teo hoe inona ny fahasoa nataony, dia nanaiky ny ministra hoe tsy sazino nareo. Donc izany rehetra zany a dia somary mamevahana daholy an'ilay grevista. Ary faharoa araky teto aminareo teo a, tsy misy DG ao a, tsy misy DG fanantenay moa fa comité directeur any moa, any hoe le tany cinquième direction. Voalohany indrindra aloha dia ny araky ny vaovao renay zany a dia ireo membre tsy anona anarana akory a fa maro amin'ireo membre comité directeur aloha grevista ihany koa. De zay no afandrareo manome karama ny mpiasa grevista ihany koa. Donc tena misy amin'ny fitantana mihitsy zany no tsy mety, ary zay no mahatonga anay azao anao zao antso avy zao ary miantso any amin'ny autorité à ce niveau mandray ny andraikiny, satria mampalahelo ny tena zany a hoe tena manofoka tsy toteny intsony ny filaketana knapsa eo mason'ny mpiasa sy eo mason'ny comité directeur, ary onana goavana mihitsy zany a ho an'ny ho avin'ny knapsa. Lafim-baovao hafa kosa indray, tsy mbola mahaliana ny fiarahamonina malagasy ny tontolon'ny hosodoko araka ny fanadihadiana natao nandritry ny varotra fampirantiana hosodoko izay nomena ny anarany hoe volontany tetsy Analakely. Hetsika izay ho tanterahana mandritry ny iray volana sy tapany araka ny fanazavana ifarana ny 15 ny volana septambra izao. Tontolo iainana no tena tiana songadina amin'izao hetsika izao araka ny nambaran'Andriamatoa Herizo Aralaindimby mpanao hosodoko arantsika toy izao teo amin'ny fanazavam-peon'ny nantenaina Randria Nomentso. Amin'ny tany aloha zany tsika loto de mila miverina amin'ny fototra ny dikany izay, de nanina koa ilay izy volontany satria tao anatiny izay efa taona tsy nanaovako fampiratiana izay a nisy nanitikitika amin'ny fanahiko le izy hoe mila mikitika matiera amin'ity fampiratiana anankiray ity, izay tsy nataoko izay tamin'ny aloha teo fa juste hoe mandoko fotsiny a. Fa tamin'ity aho zany mba niezaka hoe ohatra ny ahoana indray aho zany raha mikitika matiera ahoana ny voakany, dia izay ny antony voalohany indrindra hoe nanaovako an'ilay volontany izay aloha zany amikapy azoko atao hoe réflexion. Zaho rehefa manao fampiratiana tsy manenjika fa misy an'ilay hoe fahatsapana izay moa ny artista tsirairay avy. Rehefa matsapa zany hoe misy zavatra tokony avoakako, misy zavatra tokony afatra homeko ny olona, dia eo aho ilay mila mamoaka amin'ity vanim-potoana ity. Dia izay no anaovako ilay izy mila fa amin'ny mahavoalohany anazy moa zany dia mbola azoko atao hoe mbola maivamaivana ilay izy, fa azoko atao hoe nahafapohana ihany aloha satria ilay zavatra tsy nisy vernissage fa tao dia nisokafana. Dia izay koa zaho vao nanao zavatra tsisy vernissage zany, dia azoko atao hoe lamina aloha ilay izy, ohatra hijoroko foana rehefa mandoko a. Manana an'izay principe izay hoe tantara resaka environnement a de culture de patriote hoe mahamalagasy anahy. Izay foana zany ny tontolo iainako anatin'ity famoronana asakanjo ity. Misy moa ny loko arahina amin'ny fanatanterahana sy fanaovana izay hosodoko izay, ary ilaina fantarina tsara ny fototra mba hahafahana mandroso. Ary antsika toy izao ny fanampanazavana moa amin'izay. De tamin'ity indray mitoraka ity mbola ao anatin'izay zavatra izay hoe le amin'ny mahavolontanany azy zany hoe verina amin'ny tany a. De ny tsika fa ao anatin'ilay fanatontoloana fandrosoana be loatra amiko ilay izy be loatra, satria manomboka efa takotakona daholo ny manatura an'le fiainatsika ity fa lasa anatin'ilay fanatontoloana plutôt. De isarihako ny olona hoe tsara no miverina amin'ny fototra mba hahafahana mandroso anatin'ny ray andro, mety vitako roa herinandro, mety ray volana, mety heritaona. Fa miankina amin'izay fahatsapan'izay aloha ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay famoronana. Misy andro anao manko mety hoe matsapa mihitsy ny inspiré be moa ilay fomba fiteny izay, dia anatin'ilay andro iny dia vita.
misy le mitaky réflexion, mitaky culture, mitaky recherche, indray le mety hoe heritaona miaraka inasina ny fangarika, satria misy an'izay hoe loko mifangarika izay mihitsiny fa misy tsy natao hiaraka, de misy koa le loko hoe mitondra afatra fa tsy juste illustration fotsiny. De izay zavatra izao mila recherche, mila izy eto moa tsisy fampianarana fa zay le recherche sy takalo hoe mila mifampiserasera ny samy artista de mifanakalo hevitra. De le izy koa tsy mise base amina peinture amiko ny de izay ny koa tompoko lasi tongovavy no antsika mamarana ny fampalalam-bavao tamin'nyity maraina ity tsy ivina vetivety aminao rehefa vao nisongadina no raisina vetrany ho fananam-pirenena ao Niger ny uranium sy ny volamena nampitandrina mafy amin'ny mety ho fidiran'ny tafika frantsay any Niger, i Mali, Burkina Faso ary Mauritanie. Nitaky ny amoahana ireo voasambotra tao amin'ny fonjana ambatondrazaka kosa noho ny fanaovana fitsaram-bahoaka tao mangalaza ireo mponina alina voaterina napoaka basy nanapartahana azy ireo ny mpitandro ny filaminana iaran'ny tsindry ary voarobatra ny vokatr'ireo tantsapamboly manofa tany amin'ny sokota any mampokony disadisa efa nanomboka ny volana novambra 2024. Tsy ho tapaka kosa ny famatsiany endvar ho an'ny Madagasikara ho ny masovoany ny aona tamin'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana na dia teo aza ny fanapa-kevitra amin'ny atsianondrana vary intsony. Nentintsika tato anatin'ny fampalalam-bavao ihany koa fa maniry roso amin'ny fifidianana ny ankamaroan'ireo mpanao politika ho ny SADC tsy mbola namoaka fehikevitra izy ireo fa hanao tatitra amin'ny governementa amin'ny alalan'ny ministrin-draharaham-bahiny sy ny voamiram-pirenena mahaleo tena misanany fifidianana ary anjaran'izy ireo indray no manao ny teny farany hoiatrany SADC. Mankasitraka anao ary tompoko lasi tongovavy naharitra ny haino hatramin'ny farany fotoanany vaovao teto amin'ny radio Antsiva tamin'ity maraina ity ankatrana koa ny teknisianina Tojo Randriarimalala ny kirakira ny lafiny ara-teknika Njaka Andrinavonisoa fahalazany aina no teto amin'ny fandorana.